da Fatunga ni famira pira dana Aleni vuni na ichi Jehova E fami pusha kamina Mitsanganda mamira pirata Fatunga ni famira pira dana Hacha kauni lu Mitsanganda mituru Maereza, mazutu Nita uja, nitu Mata vianza Nilala, nilala Tetiavu izinza Auka ikeri ana Nyasa anza malaina Pirata, fatunga ni famira pirata na Aleni vuni na ichi Jehova E fami pusha kamina Mitsanganda mamira pirata Fatunga ni famira pirata na Hacha kaunilu Mitsanganda mituru Nyazava Maereza, mazutu Nita ucha, nitu Mata vianzana Nilala, nilala Tetiavu izinza Auka ikeri ana Nyasa anza malaina Miarabanao ny safidy anaraka izao fandarana izao ary mafaly ny fampahery aminao amin'ny soratra masina amin'tia maraina ity. Asa raha mba efa noteretsika ny antony anomboana ny vavaka nampianarin'ny tompo hoe rainay izy any an-danitra. Ka mikasika an'izay zany no ifampaherezantsika satria misy hevidalina ny nanomboana ny vavaka amin'ilay hoe rainay izy any an-danitra. Ka manasanao anokatra ny soratra masina ao amin'ny filazantsara ny Lioka. Filazantsara ny Lioka ka ny toko faraika ambin'ny folo no ahitantsika an'izany a izay toko misy ilay vavaka ihany koa nampianarin'ny tompo ankoatra ny Matio toko fahenina dia ahitantsika an'izay teny izay. Zao ny vaky ny teny eo amin'ny Lioka toko faraika ambin'ny folo dia ny andininy voalohany sy ny faharoa. Ny toizantsika amin'ny andininy faha raika ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Vakitsika amin'ny anaran'ny tompo izany. Indray andro ny vavaka tao amin'ny fitoerana anankiray Jesoa na Jesosy izany. Dika teny katolika moa izany tia. Ka no nitsahatra izy de ho ny mpianany anankiray taminy mba ampianaro ivavaka izahay tompoko tahaka ny nampianaran'i Jehoany ny mpianany. Ary hoy Jesosy taminy, raha mivavaka ianareo a manaova hoe ray eo. Raha mivavaka ianareo a manaova hoe ray eo. Mahafinaritra izany ndriavana satria rehefa anatina n'ilay Andriamanitra izay nahary atsika isika nanavitra atsika dia tsy antsoina hoe iantso zay mpanjakô na hoe tompo na hoe patro na président ô tsia ray io ray io. Ary misy heviny zany. Mety misy amintsika na nafanandramana ratsy ny amin'izany hoe ray na dada izany. Kanefa amin'ny akapobeny a sy ny tokony ho izy a ny ray ny dada dia mihevitra sy mikarakara miaino ny zanany. Ary zay no sary tiana apetraka eto. Misy lesona lehibe anankitelo zany tsy ho antsika amin'izay le hoe
rehefa nomboka ny vavaka dia atomboka amin'ny hoe rainay izy any an-danitra na hoe ray ao. Ny voalohany dia izao, rehefa miantso an'Andriamanitra ho ray isika dia manaiky tsika zany fa zanany, ary raha zanany sika isika rehetra izany dia fianakaviana iray, tsy misy fifankahalana, tsy misy fifandrafiana, fa ny zanak'olombelona rehetra dia zanak'Andriamanitra, indrindra ny kristiana. Zanak'Andriamanitra isika satria izy ny nary antsika, zanak'Andriamanitra isika satria izy ny nanavitra antsika. Ndiky izay a fa fianakaviana iray isika, tian'Andriamanitra ho anisan'ny fianakaviana isika, ho anisan'ny fianakaviany lanitra. Zava-dehibe zany ndriavana, tsy kamboty isika, tsy rery isika, manana fianakaviana isika. Ary ilay Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra, mahalala ny zavatra rehetra, mahefa ny zavatra rehetra no raintsika. Faharoa, ny fiantsoana an'Andriamanitra ho ray de midika fa ampifaliana, ampitiavana no anompontsika azy. Tsy amitahotra na resaka tombontsoa, fa satria raintsika izy dia iray tombontsoa aminy isika. Fifaliana ho antsika ny manao ny sitrapony, manaiky ny torohevina ampifaliana isika, manaiky ny fahendreny ampifaliantsika satria raintsika izy. Ary dia zava-dehibe zany, tsy misy tebiteby ahiatsoa zany tsika amin'ny asa na ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra, fa satria sitrapon'ny raintsika io a, asan'ny raintsika io a, ampifaliana anaovantsika azy. Ary farany le hoe ray de midika ny ko fa mihevitra sy mikarakarantsika Andriamanitra. Zay no hitantsika mendininy fa raika ambin'ny folo amin'ilay toko fa raika ambin'ny folo teo ihany a, ao amin'ny filazantsarany Lioka zany hatramin'ny andininy fa telo ambin'ny folo, vaky toy izao amin'ny anarany Tompo: izy aminareo no ray hanome vato ny zanany raha mofo no angatahany, na hanome azy bibilava raha hazandrano no angatahany, na hanome mainko azy raha atody no angatahany. Koa raha ianareo na de ratsy tohinina azy, mahalala manome zava-tsoa ny zanakareo. Tsy maika avany rainareo zay ny an-danitra no hanome ny fanahy masina ho an'izay mangataka aminy. Eo akaiky eo de hoe izay mangataka no mahazo, izay mandondona no voana, ary izay mitady no ahita. Raintsika Andriamanitra matoky azyntsika toy ny zanaka matoky ny rainy izay tia azy. Andriamanitra de fitiavana izay maray azy, ary toy ny fiatrahany rainy zanany no fiatrahan'Andriamanitra izay matahotra azy. Ka de matoky azy isika riavana fa raintsika Andriamanitra. Omba sy hitantsika ny Andriamanitra amin'izany teny izany a, ivavakitsika. De raina mandrakizay no Andriamanitra, rainay izay ny an-danitra, misaotra fa midiky zany fa zanakao zay ray tapo fianakaviana iray, tsy misy fifandrafiana eo amin'ny zanakao. Faharoa, midiky zany fa ampifaliana, ampitiavana no anaovanay ny sitraponao ray eo sy anaovanay ny asanao. Ary farany, ifiantsonanao ray de milaza fa voadidy ny fitiavanao zahay, fantatrao ny momba anay sy izay ilainay rehetra, ary mihevitra anay ianao satria zanakao zahay. Da io zany teny zany nitoetra omponay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amen. Jesosy lay fitia no mpanjaka antsika hotoriô.
la ulu na utiavina, ya na wanile tatiavina. Ambara, suisa nifunyo, tiani nina na mitsuni. Uwanao tiantwiti, iini tiantwiti. Jesu si laifitia, nupanza katika hudurio. Mila ulu na utiavina, ya na wanele tatiavina. Ambara, suisa nifunyo, tiani nina na mitsuni. Re uma vesa tentana mila fitsa harana manantuna usasani fatimi siulavina ni finuna sibatisa timaju diavina anza anza harana musi sonia fatai fata fita. Sisina, ewefa nufunze, nipuni ne tuantani, bautunga anendani chanyo, fifalina rinua, miranua sude ufafati yante, chante jane fisanyo, fasa fiti na miyani. Uma vesa tentana, mila fitsa harana, manantuna usasani, fatimi siulavina, ni finuna sibatisa, simaju diavina, anza, anza harana musi sonia fatrae fata fita. Yanare uma vesa tentana, anjara na musi sonia fatrae fatrae.